faha-18 ny volana oktobra 2019. Arahaba tompokolahy finaritra, tompokovavy. Ny toetry ny andro avy hatrany no atolotra ho anao. Ny sary aloha zany dia mbola mitoetra ato amin'ny atsinanan'ny nosy ato zany reto tangoron-drahona vokatry ny tsiokan'ny alizay. Amin'ny ankapobeny, ny faritra hafa moa dia hitantsika fa manga be ny lanitra, zany hoe mbola ny tsiokana alizay zay tsy marin-toerana indraindray any faritra sasany moa zany no andrafitra ny toetry ny androntsika. Raha ny toetry ny andro amin'ny rahampitso ary ny sabotsy, misy ny orana ty Antalaha ty, ny faritra Maroantsetra iny sy ny manodidina azy, dia ny faritra anatiny moa zany dia mety hisy ny zavona na ny andian-javona ny vao maraina, ary avy eo dia hanao zavon-tany ny andro aty amin'ny faritra anatiny iray manontolo. Ny faritra hafa moa dia maina amin'ny ankapobeny. Raha ny toetry ny andro ny tolakandro, hiverina hatrany ny orana aty amin'ny faritra ny Nosy Be, Ambilobe, Ambanja, Analalava, Antsohihy iny, ny ary amin'ny morontsiraky Melaky, Menabe atsimo andrefana, zany hoe atsimo andrefana ny tapany avaratra io. Hisy ihany koa ny orana tandrifin-drahona zany aty amin'ny faritra ny Vakinankaratra, dia ny orana moa zany mbola misy kely ihany aty amin'ny faritra ny Maroantsetra iny. Ny faritra hafa moa dia maina amin'ny ankapobeny. Raha ny mari-panantsika dia somary nidina kely indray zany, hitantsika 11, 10 ny any Fianarantsoa any. Ny faritra hafa kosa dia 16 hatramin'ny 26 degré Celsius. Ny mafana indrindra mbola aty amin'ny faritra Maevatanàna, fa aty Aboeny aty, ny aty amin'ny faritra ny Besalampy aty zany 36 degré Celsius. Ny aty amintsika zany dia ny any amin'ny faritra ny Vakinankaratra iny no somary ambonimbony ny maripana, fa ny ankoatran'izay dia 21 hatramin'ny 23 degré Celsius. Ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara, manao ahoana ny toetry ny andro mahakasika an'izay? Dia manorina ny any Paris any, manorina ihany koa ny any Nairobi, mifandimby rahona sy masoandro ny any Johannesburg. Ireo nosy manodidina antsika ihany koa dia misy ny orana ny any Maurice, Mayotte ary La Réunion any. Hisy somary mitselatselatra ny andro zany ny any Seychelles any, manorana tsotra ny any Comores. Dia izay indray fotoana niarahako taminao, tompokolahy sy tompokovavy. Mametraka ny veloma mandra-pitafa indray, veloma.